Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Lazao amin'ny zanak'Israely mba hivily izy ka hitoby eo akaikin'i Pi-Hariota, eo anelanelan'i Migdola sy ny ranomasina, eo akaikin'i Bala-Zefona, dia tandrify no hitobianareo eo amoron'ny ranomasina. Ary Farao hilaza amin'ny zanak'Israely hoe, Azon'ny tamberin-tany izy ka voadidin'ny efitra. Dia hanamafy ny fon'i Farao Aho ka hanenjika anareo izy, dia hankalazaina Aho noho ny hataoko amin'i Farao sy ny amin'ny miaramilany rehetra, ka ho fantatry ny Ejipsianina fa Izaho no Jehovah. Dia nataon'ny zanak'Israely izany. Ary nisy nanambara tamin'ny mpanjakan'i Ejipta fa nandositra ny olona, dia niova ny fon'i Farao sy ny mpanompony amin'ny olona, ka hoy izy, Inona izao nataontsika izao, no nandefa ny zanak'Israely hiala amin'ny fanompoana isika? Dia nasainy nofehezina tamin'ny kalesy ny soavaly, sady nitondra ny vahoakany hanaraka azy izy. Ary nitondra kalesy 600 voafantina sy ny kalesin'ny Ejipsianina rehetra izy, izay samy nisy mpiady avy izy rehetra. Ary i Jehovah nanamafy ny fon'i Farao, dia ny soavaly rehetra, izay mitarika ny kalesin'i Farao sy ny soavaliny fitainginy ary ny miaramilany, ka nahatratra azy nitoby teo amoron'ny ranomasina teo anilan'i Pi-Hahirota, tandrifin'i Bala-Zefona. Ary rehefa mby akaiky Farao, dia natompin'ny zanak'Israely ny masony, ka indreo ny Ejipsianina tamy nanenjika azy. Dia raiki-tahotra indrindra ny zanak'Israely, ka nitaraina tamin'i Jehovah. Ary hoy koa izy tamin'i Mosesy, Moa tsy nisy fasana va tany Ejipta no nentina ho faty aty an'efitra izahay? Nahoana no nanao izany taminay ianao, ka nitondra anay nivoaka avy tany Ejipta? Tsy izao va ny teny nolazainay taminao fony tany Ejipta hoe, Aoka izahay, fa avelao ihany izahay hanompo an'ny Ejipsiana, fa aleonay manompo ny Ejipsiana toy izay ho faty any an'efitra. Ary hoy Mosesy tamin'ny olona, Aza matahotra ianareo, mijanòna fa ho hitanareo ny famonjen'i Jehovah izay hataony ho anareo anio, fa ny Ejipsiana izay hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Jehovah no hiady ho anareo, fa ianareo kosa hangina. Ary anjelin'Andriamanitra izay nandeha teo alohan'ny tobin'i Israely dia nifindra nankeo aoriana, ary ny andry rahona nifindra niala teo anoloany dia nijanona teo anoloany. Ary indro izao namafy ny fon'ny Ejipsianina, ka hiditra hanenjika azy izy, dia hankalazaina Aho noho ny ataoko amin'i Farao sy ny amin'ny miaramilany rehetra mbamin'ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny. Dia ho fantatry ny Ejipsianina fa Izaho no Jehovah, rehefa hankalazaina Aho noho ny ataoko amin'i Farao sy ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny. Dia nahinjitr'i Mosesy teo ambony ranomasina ny tanany, ary rivotra mahery avy any atsinanana no nampisavan'i Jehovah ny ranomasina nandritry ny iny alina iny, ka nataony tany maina ny ranomasina, dia voasaraka ny rano. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia ny tany maina ny zanak'Israely, ary ny rano dia tonga fefy ho azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. Dia nanenjika azy ny Ejipsianina, ka niditra nanaraka azy teo afovoan'ny ranomasina, dia ny soavalin'i Farao rehetra sy ny kalesiny ary ny mpitaingin-tsoavaliny. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia ny tany maina ny zanak'Israely, ary ny rano dia tonga fefy ho azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia tany maina ny zanak'Israely, ary ny rano dia tonga fefy ho azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. Dia nanenjika azy ny Ejipsiana ka niditra hanaraka azy teo afovoan-dranomasina, dia ny soavalin'i Farao rehetra sy ny kalesiny ary ny mpitaingin-tsoavaliny. Ary tamin'ny fiambenana maraina dia nijery ny tobin'ny Ejipsianina tao amin'ny andry afo sy ny andry rahona Jehovah ka nampifanaritaka ny tobin'ny Ejipsianina. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Ahinjiro eo ambony ranomasina ny tananao, mba hikatonan'ny rano amin'ny Ejipsiana mbamin'ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny. Dia nahinitr'i Mosesy teo ambony ranomasina ny tanany, ka nikatona ho tahaky ny teo ny ranomasina, rehefa nadiva ho maraina ny andro, ary ny Ejipsiana nandositra, kanjo nitsena ny rano ihany izy, dia narian'i Jehovah teo afovoan'ny ranomasina ny Ejipsiana. Ary Mosesy sy Zanak'Israely dia nihira fihirana ho an'i Jehovah ka nanao hoe, Hihira ho an'i Jehovah aho, fa avo indrindra Izy, ny soavaly sy ny mpitaingina azy efa nariany any amin'ny ranomasina. Jehovah no heriko sy fiderako, fa efa famonjena ahy Izy. Izy no Andriamanitro, ka hankalaza Azy aho, dia Andriamanitry ny razako.